ho antsika vahoaka natananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny talata amin'ny 12 ratoandro dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria miakatra fotoana iray goavana izay iandrasantsika n'ilay hoe sekoly ny fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao ho amin'ny fianaran-janakao ho an'ny hoaviny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao manana fahavononana tena hivavaka fa tena anisa mafy amiko mihitsy le mandamy fotoana amin'ny olona tsy mivavaka satria ny anisan'ny tena mampahantra dia tsy vola fa fotoana zavatra anisan'ny tena mampahantra eto ambonin'ny tany dia ny fotoana ary anisan'ny zavatra tena tsy zakako ny misy ny olona mandamy ny fotoanako sady andany fotoana azy le olona la ny fotoana ianao koa la ny fotoana nefa tsisy neninina mitranga fa ny a tena mahafinaritra zany hoe misy olona tena vitsivitsy vonimbonina tena hitady an'Andriamanitra ary misy tantara tsy maintsy miova amen amen za zao nanapa-kevitra mihitsy ato hoe tsy dia hitona olona tsony rehefa talata na amin'ny tele azy fa zay olona tonga eto rehefa sabotsy ary no teneniko hoe mandray anareo na mety principe anankiray koa mety omeko iny izy ty rendez-vous manokana ihany koa ny olona zay manatsika le fotoana sabotsy ireny mba afahako mivavaka ho azy zary le antony tsotra be itsika raha vao tsy mivavaka mihitsy re olona na metra amin'ny pasteur Hertina tanana ary tsisy ninina miova raha vao tsy vonontsika iain'ny afatr'Andriamanitra sy manana fanapaha-kevitra tena nompon'ny tompo dia tsisy ninina miova ny fiainantsika dia lasa ny atsika eto angeny mahafinaritra tsika tsy mikendry hoe marobe ny olona tonga eto fa nikendrena zay tonga eto dia misy zavatra miova amin'ny fiainana ny aloha zay ny any ny mamakia tsy hoe betsaka ve ny olona fa ny any mamakia ny ova ve ny olona tonga tao ina le mamaika hoe fa tsy hoe betsaka ve ny olona tao fa raha ny abetsahan'ny olona efa hitatsika zany mahazo olona foana tsika eny amin'ny coliseum fa rehefa tonga eto ianao tsy ny amaronitsika ny tedavina eto fa ny fiainanao miova ny tedavina eto amen sa tsy amen ndao maka tenin'ny tompontsika atao amin'ny Isaia toko 5 Isaia toko 5 andininy 17 manao hoe na dia ny tanora fanazy dia ho reraka sy ho sasatra ary na dia ny zatovo azy dia mety dia tafotohana mafy fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery kosa hielatra ny akarany taky ny any voromahery hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery kosa hielatra ny akarany taky ny any voromahery hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra ahoana hony ary andeha izy nefa tsy ho reraka ato amin'ny Korintianina voalohany amin'ny anaran'i Jesosy Korintianina voalohany toko 7
Korintiana voalohany toko fasivy andininy faefatra amby roapolo manao hoe tsy fantatrareo fa izay miazakazaka amin'ny tany fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa nefa ny iray ihany no mahazony loka miazakazaha toy izany mba azahoanareo ary mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa ireny dia mitady ny sari-boninahitra mety olo ihany fa isika kosa ny tsy mety olo raha izao ary dia miazakazaka nefa tsy manao kitoato ary mamely totondry aho nefa tsy toy ny mamely rivotra fa siko mafy ny tenako mangana ka andevoziko fandraona dia efa nitory tamin'ny sasany azaho dia ho lavina kosa ny tenako farany a atao amin'ny Timoty faharoa Timoty faharoa toko fahaefatra Timoty faharoa toko fahaefatra andininy fahenina manao hoe fa izaho dia efa tolotra sahady ary efa mbiakaiky ny fialako efa niady tsara aho na tanteraka ny fiazakazahako aho ny hitahiry ny finoana alleluia averiko andininy fafito efa niady tsara aho na tanteraka ny fiazakazahako aho ny hitahiry ny finoana amen androany ary havana dia resaka aminao momba an'izany atao hoe fiazakazahana course inona hoe course na fiazakazahana izany be da be olona mametsaka fanontaniana toy izao voankeo maraina mihitsy no nisy anabaviny resaka tamiko mikorotana tanteraka pastera ny fiainako izy mikorotana tanteraka ny varotra zay ataoko eto mambavaka ny asako tena mikorotana amin'izao fotoana zao efa tena misy vola very foana ao amin'ny toeram-pivarotako misy olona manino izy te mifaninana ao amin'le tsena zay ataoko ny tokantranoko manomboka tsy milamina tena tsy haiko tsony pastera zay ataoko zay le resaky le anabavy niantsona tamin'ny telefônina ankeo maraina zany nefa ozy izy mba mivavaka ihany za mba mivavaka ihany fa tsy haiko tsony hoe inona ny ataoko be da be amin'ny olona ry havana mitratrana zavatra ohatra zany amin'izao fotoana izao tratrana izy mivavaka ihany izy manompo an'Andriamanitra ihany izy efa manolo tena ho an' Jesosy ihany fa tena tratrana problème masarobana tratrana korotana hitangoronana olana hitangoronana aretina ary mametsaka baraingo mihitsy izy indraindray manao hoe fa maninona no tratran'izao problème rehetrarehetra zao no tratran'izao olana izao ianjadiny ty zavatra ty nefa mba efa mivavaka ihany mba efa manompo ny tompo ihany fa maninona ny tratran'izao olana rehetrarehetra zao maninona ny tratran'izao problème rehetrarehetra zao inona ny antony ny antony dia tsotra ry havana eno zao fampianaran'izao itsika io dia manao course manino hoe teneniny eo anelanao manao course enao io hoe manao course enao io mifanenjika enao io isanandro ary mifanao course enao hoy nitoroteniko teto tamin'ny sabotsy sy manao hoe rombanana inona fanjakan'ny lanitra manao course enao andrombaka ny fanjakan'Andriamanitra raha izay fa tadidio koa fa manao course enao amin'ny fahavalonao sy ny problème manao averiko manao course enao amin'ny problème manao sy ny fahavalo ka amin'ny fotoana ny olona kiray manomboka mijanona amin'ny fotoana ny olona kiray manomboka mandeha mora amin'ny fotoana ny olona anankiray manomboka reraka
amin'ny fotoana ny olona kiray manomboka tsy miazakazaka intsony dia anomboka isy zavatra atratra azy eo, anomboka isy zavatra atratra azy eo, ary ho tratrana problema izy, ho tratrana korotana tsaina izy, ho tratrany fahavalona izy, ho tratrany olana izy, ho tratrany zavatra tsy vahana izy, satria nanomboka nanapa-kevitra ny janona izy, tsy nanomboka korsa sy ny azakazaka intsony, dia misy zavatra be dabe tsy maintsy atratra azy eo rinao. Fantatro androany fa hivavaka ho anareo a, fa hoy ny tenin'Andriamanitra teo manao hoe izay miandry an' Jehova dia androso hery kosa, hielatra ny akarany taky ny any voromahery, hiazakazaka izy fa tsy horeraka ataovamany. Androany ny afatr'Andriamanitra omen'Andriamanitra anahy androany dia zao, omen'Andriamanitra hery ianao androany raha lasera bamalala, omen'Andriamanitra hery ianao androany, ahafahanao manoho ny hazakazaka mafy dia mafy dia mafy dia mafy, ahafahanao manoho ny hazakazaka mafy dia mafy dia mafy, satria enonareo zao, satria rehefa mandeha mafy ianao tsy azo anao ny olana, rehefa mandeha mafy ianao tsy azo anao ny fahavalonao, rehefa mandeha mafy ianao nizanizany endrika anao tsy azo anao zany raha latsena vavimalala. Ataovy amanina mafy raha resy latsana zany ianao. Androany ny afatr'Andriamanitra dia tsotra, tsy mijanona mba hamahaolana, ahoana hoe fa miazakazaka mba tsy ho azon'ny olana. Inona ny kendrena hoe miazakazaka tsy ho tratran'ny olana. Ina moa ranambavy no mahatonga anao mikorotandava amin'ny vadinao io? Misy vehivavy eny eto tena mikorotana foana, tsy omeny ny vadiko anahy ny karamany, ny vadiko mampirafy, ny vadiko mitsangajanga, tsy manome volanay izy, zao ny hofatrano tsy voaloha, zay zarara mihinan-kanina, ny vadiko zao fanontaniana mipetraka, fa maninona ny voatery andro ny vadinao foana, maninona ny voatery etehatra amin'ny vadinao foana ianao. Androany misy vehivavy ho atsangan'Andriamanitra eto ho tonga fitahiny zany vehivavy zany, misy vehivavy ho atsangan'Andriamanitra eto afaka hiazakazaka ary tsy ho azon'ny problema enjehany zany ianao. Amen sa tsy amen? Misy vehivavy tao a, misy vehivavy zay vao eo ny raisiko teo, tena ny korotana ny fiainan'ny vehivavy io teo aloha teo, korotana ny fiaina tokantranony, tena ny korotany hatramin'ny fidiram-bola ny korotana. Fa tadidiko tsara raha tsy diso fa eto vao miverina ny saiko tamin'ny vehivavy io a, nisy fotoana izy nanatitra ambom-bola kely zay. Aiza moa le vehivavy teo e? Aiza moa le anabavy teo iny le mbana avy eny eny? Aiza le anabavy nanatitra vola teo amiko teo le anamboarana trano teo? Izy mivady teo izy roa teo? Aiza raha anabavy teo iny? Vao eo izy nanatitra vola 1 million sa 1,5 million teo amiko teo. Sa lasa lototra nanatitra fotsiny dia lasa. Lasa izy zany nanatitra fotsiny dia lasa fotsiny ndrato. Betsabetsaka ndrato. Asivoteka mafy zany. Ay nanatitra an'ity fotsiny izy zany dia lasa. Fa tena korotana ny fiainan' zany anabavy zany tadidiko tsara. Tsisy ninina nandeha. Tokantrano ny korotana, le vady ny tao vady ohatrany tsy hita hoe vady manahoana na vady manahoana ny hafarany fampitoro tany amin'ny tribonaly dia nigadra any amponja. Dia nafinaritra sady le vadiko teo izy vadin'olona. Tsy haintsony korotana be. Fa izy tonga teo amiko teo efa fiainana hafa mihitsy raha latsera-bavy malala. Alleluia! Nitsangana ny fiainako pastera ozy izy. Dia za ozy izy nivoady tamin'i Jesosy hoe ny tombom-baritra azoko voalohany tonga dia toloso anao. Dia raha azoko ange zany reto ny tombom-baritra azony voalohany ange zany reto e. Tsy haiko na firy million reto fa tena ny tombom-baritra azony voalohany. Alleluia! Dia ho atolotro an' Jesosy ozy izy.
dia niraisiko nefa zany fiainana zany ainam-bavy zany tena tsy hitako tsony zay marina taminy fa dia hoe mivavaka ho azy hoe tompo ianao no mandamina fiainana ity vehivavy ty fa zao nambarany tamiko teo fa tena misokatra ny lalana rehetrarehetra paster amin'izao fotoana izao manomboka milamina amin'ny fiainana manangana fiainana vaovao amin'izao fotoana izao alleloia misy vehivavy eto tena hitangorona ny vitsika ny fiainanao tazony ny vitsika ny tongotrao ny tananao ny lohanao ny hitangorona ny problema ianao za te ilaza aminao androany amin'ny anarantsosy afaka mitoy amin'ny azakazaka ianao mba tsy ho tratra ny fahabala maninona ny voateretehatra amin'ny vadinao foana maninona ny voateretehatra amin'ny karamakely amin'ny vadinao mamolava sy mijangajanga lava efa mampira maninona ny voateretehatra an'io ohatsy ny voalaza amin'ny baiboly aza miandry ny vadinao intsony fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso herikosa hielatra ny akara ny takiny any voromahery ny fanapa-kevitra ilaina ny roany dia tsotra ihany ianonareo ny fanapa-kevitra iandrasan'Andriamanitra aminao androany dia fanapa-kevitra ray ihany hiazakazaka ianao sa tsy hazakazaka ny fiainana dia hazakazaka fa na ianao mihazakazaka mirotoroto olany andro ady amin'ny devoly na ianao hiazakazaka amin'ny fanomponan'Andriamanitra fa hazakazaka ny fiainana izay na tonga ny Paoly nilaza eto amin'ity Korintiana voalohany toko fasivy ity ozy izy andininy fa enina amby roapolo Korintiana voalohany toko fasivy andininy fa enina amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy ary izao ary dia mihazakazaka nefa tsy toy ny manao kitoto mihazakazaka ozy nefa maninona tsy toy ny manina hoe tsy toy ny manao kitoto i Paoly apôstôly dia nanapa-kevitra mihitsy hoe hiazakazaka izy amin'ny fanomponan'Andriamanitra kanefa raha mihazakazaka izy dia tsy toy ny manina ozy izy manao kitoto inona moa ry havana inona moa no mahatonga ny hoe misy fotoantsika tena sasatry ny mamaha olana manina hoe vesarana problema mahavesatra inona moa no mahatonga an'izany satria zao ny antony le antony ingery havana tsotra be misy fotoana ianao ohatrany mandeha kely dia mijanona mandeha kely dia mijanona miazakazaka kely dia vao mbo ohatra metimety kely ny fiainana dia makamaka aina kely amin'ny fanomponana ny tompo dia vao makamaka aina kely eo indray avy indray ny devoly sy ny ekipany avy indray ny devoly sy ny ekipany vao mbo metimety kely ny atao miditra ny vola dia vao midipiditra kely indray ny vola dia iny fa varimbarina indray amin'ny fanomponan'Andriamanitra tamin'izy mivady mikorotanyrotana iny fa miazakazaka mafy mihitsy amin'ny fanomponan'ny tompo hanompo anao a Jesosy tsy mihemitra trony hatramin'ny farany za indray tsy hiverin-dalana vao milamindamina kely indray izy mivady dia varina manolotrotra ny vadiny sy varina manolokoroka ny vadiny eo tanàna fotsiny dia karakara ny vadiny eo fotsiny izy tonga indray ny problème indray izy miaraka amin'ny poketra kely mivingivingy ary tombavaka paster le rangavadiko iny tena tsy zany ny fanomponan'Andriamanitra tsy zany ny fanomponan'Andriamanitra fa ny fanomponan'Andriamanitra fandraisana fanapa-kevitra lalana mihitsy hoe androso a manomboka izao ary na iny kidona na iny kiatrana iny na iseo tsy mijanona intsony ty azakazaka ity tsy mijanona intsony ty azakazaka eto ity rehefa nivavaka alina tompoko dia zany namangin'Andriamanitra mahatonga mivavaka ny ozy izy miakamidina ny fiainany manino hoe somary rehefa mba netinety kely Andriamanitra tompoka rehefa manao zavatra tsy manao an'izany hoe metimety kely androany dia miletika lalina be indray rapetso dia metimety kely indray dia miletika la tsy manao an'izany Andriamanitra fa ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra dia zao miakatra androany dia miakatra rapetso miakatra amin'ny herinandro miakatra vakeritaona dia mbola miakatra ihany afaka folo taona juska tany amin'ny fanjakan'Andriamanitra tany an-danitra miakatra tsy akijanona ataovy alleloia mafy zany zany ny atao fiainana miaraka amin'Andriamanitra
Alléluia. Fa tsy hoe nety kely heritona dia etamba afaka kely indray aloha pasteur fa tsy haitsony indray fotrany le heritona voalohany nanomboka vavaka iny zay aloha nety tsy afienina kosa aloha fa nety ny fiainany fa tao anatin'ny rotaona sy tapan'izay pasteur nandalo mafimafy indray le ady mafimafy indray ny tena marina amin'izy io ry havana dia zao misy fotoana ianao ohatrany hoe vao manomboka metimety kely ny atao dia ohatrany hoe andao am'izay mandeha milamindamina indray aloha mifanomponana ny tompo zany daholo ny fakapana mahazon'ny olona rehetra tsy te hitoy amin'ny azakazaka fa ny fanaovana azy angery havana dia zao hoe mahay manararoatra maninona hoe raha nitahian'andriamanitra androany zao jesosy misaotra anao aho nanomboka sokafanao ny lalako anao dingana lalindalina indray amin'ny fanarana anao manomboka halleloia vao maika fanafondray aho vao maika hirehitra indray amin'ny fanomponanao vao maika hitombo amin'ny fahamasinana indray aho fa efa notahianao atompo rehefa mitombo amin'ny fahamasinana indray ianao dia misy fahasoavana hafa indray omen'andriamanitra anao amen sa tsy amen dia rehefa nanomboka nitahian'andriamanitra indray ianao dia manao dingana lalindalina indray tsy hoe rehefa nitahian'andriamanitra dia ahena ny fiainam-bavaka hoe rehefa nanomboka nitahian'andriamanitra ianao dia lasa tsy mahavavaka tsony alohan'ny atory hoe rehefa nitahian'andriamanitra dia lasa tsy mivavaka tsony alohan'ny fo talohany efa ianao mavita adiny firy mivavaka alohan'ny atory adiny firy marainy zao ianao na mijerenao ara ozy le fiteniny io le voky izy dia natory lasa ohatrany hoe fa misy foana le sakafo dia fa eo ananina ny mpijerena tely eo ny sasany dia reniko ny tory dia tsisy vavaka intsony hafa mihitsy ny taloha lasa niemotra tamin'ny fanomponan'andriamanitra taloha izy mavita azakazaka mafy mihitsy amin'ny famonjena fotoam-bavaka mangetaeta tory teny manina hoe fa rehefa nomboka mety le natao dia ohatrany hoe na ny fanaovana mainina rehefa niova fanaovana alleloia efa niova za tena mahita olona manao zany mihitsy taloha izy rehefa manao amain zany amena alleloia amena fa nanomboka rehefa nanomboka mety ny atao amen sady ohatra manoka zany alleloia amen pasteur alleloia hitanao hoe nanomboka nisy zavatra nety ny fiainana dia lasa niena le fiafanapo amin'ny fitiavana an'andriamanitra niena lay azakazaka amin'ny fanomponan'andriamanitra i Paoly apôstôly dia navita ny teny manao hoe iza dia miazakazaka kanefa tsy toy ny manao kitoatoa miazakazaka kanefa tsy toy ny manao kitoatoa alina raha mivavaka dia zao ny namangin'andriamanitra satria dia lazaiko anao ange fa ny devoly ange tsy faly sao dia verinao fa faly ny devoly ianao tsika manao délivrance eto isanandro mandroka devoly eto sao dia verinao fa faly ny devoly mahita an'ireny olona marary be da be sitrany eto reny sao dia verinao fa faly ny devoly mahita tokantranony olona mivavaka eto ka ny lamima ny tokantranony nanomboka ny lamima ny fiaina tokantrano rehefa nanomboka ny vavaka tsy mahafaly ny devoly reny ary ny devoly mitady ny fomba rehetrarehetra aiza ny anapotehana n'io fiangonana io aiza ny anapotehana n'iny pastera heritiny iny aiza ny andavonana iny iza ny olona ampiasaitsika ary maninona raha katona mihitsy fiangonana io zany ange tetika adiny devoly daholo fa inona ny mahatonga ny devoly tsy mahavita an'izay tetika an'izay mahatramin'ny androany satria izy manenjika avy aoriny fa tsy mety mahazo mihitsy hatramin'ny androany dia zao ny tenen'ny tompo an'alina manomboka mipetrapetraha nge nareo raha ndriary malaly manomboka makamakaina ane nareo hoe mipetrapetraha am'izay dia hoe efa be zay vity zay fa makamakaina hotratrany sa tsy hotratrany hotratrany fa tsika tsy mety mijanona zany mihitsy ataovy alleloia zao zao ny atao poko dia zao
misy an'le télé maromaro sasasasany reny zao a mieritreritra mihitsy hoe andeha no fandarana am'ireny ray tsika na dia efa manana ny télé atsika ary alleloia zany no mahatonga atsika hoe misy an'ity trano be ty ato ambany rihana mbola fiain'olona koa ambony rihana rehefa sabotsy reny fiain'olona ato tokotany mijanona ve tsika fa hoe zao hoe mbola mitany tingeza be eto ty koa tsika am'izao fotoana zao zany ny atao hoe azakazaka fa raha hitentsika reraka izay reraka amin'ny fiangonana vo eo ve ny avy nanangana télé na nanangana ny ry dia anangana trano be aiza ntsony fa reraka makaina aloha ianao makaina devolonga makaina zany izy 24 heures sur 24 heures ary isanandro manenjika avy aonao avy ao riny ahoana ny atratrarana an'iny amin'ny fotoana ianao mijanona tsy maintsy tratrana fa ny mahafinaritra hatramin'ny androany tsy mbola nisy fotoana ny eritseretantsika hoe andao hijanona fa mbola miazakazaka ihany hatramin'ny androany raha latsena mpafimalana alleluia mila miazakazaka ary tsy manoko tontolo fa mahatonga anao tangorona amin'ny problème io ry havako ampitomboy ny vitesinao raha mandeha 60 km/h ny problème anao ianao faravakely mandehana 100 km/h any ka namezakazaka izy anatratranao mahazo fa tsy mahazo fa raha ianao mandeha 25 km/h nefa ny problème mandeha 60 km/h ahoana tratrany tsara mihitsy ary sovaliny mihitsy ianao ianao dia tady dy fa mifanenjika amin'ny problème ny romanalina mifanenjika amin'ny olana sy ny fahavalo ny romanalina reny nefa tsy natao azo anao raha mbola jesosy no mitondra anao sy miaraka aminao tsy natao azo anao re noho izany raha lasena bavy mila miazakazaka ianao maiza manararoatra za ho anareo zay efa nanomboka tsy haiko ray volana roa volana telo volana heritaona nanomboka fanompoana ny tompo ka mba efa nanomboka nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainana maiza manararoatra hoe jesosy ao efa nanomboka nalamindaminao ny fiainako dia tsy hoe nalamindaminao dia atory amin'izay a fa nanomboka nalamindaminao ny fiainako dia mbola hitohy amin'ny azakazaka vao maika hiroso lalina fa misy karazan'olona manana nyity toetsainy ity zay mihitsy ny problème an'le mpivady kely zay nampalahelo amitsy nanantona izy mivady nanantona le rahalahy moa ny tena ntomany le rahalahy pastera tiako mivadiko izy nefa tsy fantatro zay mahazo an'ity vadiko ty fa nysoferana taxi be anay ny tiany arahana zay ozy izy manana taxi be mampiasa taxi be dia mampiasa olona le vehivavy nefa tsara tarehy kely fa inona ny mahazo anao mahatsaliana bavy tsy haiko pastera izy fa tiako iny lehilahy iny e masony le vadiny tsy haiko mihitsy ozy izy dia ny délivrena ny délivrena aily izy tena asana devoly asana asa tsy haiko na inona le mety asana ody fitiana inona nataon'le olona azy fa tena nietsika devoly le vehivavy dia nomboka ny lamma ny fiainany ny lama ny tokantranony ataovy amen ny lama ny zavatra rehetrarehetra hatramin'ny fidiram-bola ny lama le tokantrano ny lama adinony le vehivavy le lehilahy halleloia taty oarina izy tsy hitako tsony izy mivady dia nametra-pantanina hoe fa nakay zary izy mivady kely reny satria misy fotoana mivavaka ho andrareo foana vao mahita izy dia manatona dia nisy fotoana le anabavy hitako tonga nandalo kely teo sady mangano hoaniny masony tombany tsy avela ny vadiko akaty tsony e pastera
zao nataony zay ony eny tsy tiany an'ireny fiangonana reny fa ngaontsy zay fotsiny hoe rehefa sitrana dia mbo miala fa ngaony mbola mitoy koa rehefa sitrany deo za mantsalaina bavy azy ao amponareo mivady any zao ry havana le izy raha fiangonana ny alanao tsy maninona raha pastera ny alanao tsy maninona fa raha manomboka ianao izy entina hoe hijanona tsy hanaraka an' Jesosy tsony ah aleko mipetraka fa efa sitrana dia ianao afaka mipetraka fa ny fahavalonao tsy hipetraka zany fahavalonao tsy mipetraka zany ary azagagy ianao ka ao aloha kely ao hitangorona ny devolo sy ny ekipa ndray ianao zany ange izy io ry havany zany ny planiny satana ary zay na tonga ny Paoly ny laza fa za dia miazakazaka hoy Paoly fa tsy toy ny manao tontolo ary zay na tonga azy ny teny eo amin'ny Timoty na tanteraka ninona ozy izy fiazaka zahako zany hoe Paoly zany naninona foana mandra-pahafatana nandroso tamin'ny fanompona an'Andriamanitra nahay nanararoatra naninona hoe niaza ny tompoko ny fanompoko ny tompo za arakaraky ny hitahin'Andriamanitra dia vao maika mandroso lalina amin'ny fanarahana an'Andriamanitra tsy hoe nitahin'Andriamanitra nahazo tomobile dia variana amin'ny tomobile dia reny za sy mivady amanjana keraka taninarivo vatsady mora maga ho aizy ho any matasondray na vao maika hirehatra amin'ny fanarahana na ohatra efa niteneniko foana teto zany fa za matetika za aloha tsy dia mividy akanjo fa za ny olona no mividy akanjo ary ny olona rehefa mividy akanjo na costard na kiraro tonga dia costard na 2 millions 5 indraindray vidin'ny olona 2 millions kiraro na 1 million 250 fa tsy hoe mahazo an'izany dia manao selfie kely aminao dia milalao telefônina dia mizesta eraky ny tanàna zany ny akanjonay 2 millions 5 sanatsy za omeny olona telefônina foana reny le telefônina avolenta le tena fa za tsy variana amin'ny telefônina zany tsy variana ny any telefônina fampiasako na omeny olona andreny ara dia ohatrany ty fa omeko mivadiko ao ty dia any mivadiko any daholo reny le anina tsara be reny le avolenta be reny za tsy variana fa tsy hoe nahazo an'ry dia variana eo nahazo an'ry dia variana non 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 tsy manao an'izany za efa nanateran'ny olona efa nijeroko vavolombelona teo nanateran'ny olona vola eraky ny arony roa alina tsy hoe roa alina miforiporitra be da be natambatamba loatra zany dia hoe io fa eraky ny arony fa mivalimbalina avy any anaty banky ary mbola misy izany alleluia alleluia roa alina avy any amin'ny banky eraky ny arony saika tsy zakako 10 kilo mahery sa 4 kilo reny fa tsy hoe nahazo an'izany dia variana ny an'ny sasany vao mbo mahita asa kely 1 million 250 dia tsy hivavaka tsony vao mbo nahazo asa 5 alina sy 2 hetsiny karama dia tsy hivavaka tsony orala mampalahelo ianao raha ianao zany nahazo ny eraky ny arony zany dia ahoana alleluia maiza manararoatra
vao mbo milamina kely ny fiainana ny any sasany vao mbo nalafy tany kely dia nazo 25 millions dia ana dia laberany mamaky za manasanao rahalahy mampalahelo ianao raha zany ny toe-posy ny toe-tsainao adinonao Andriamanitra dia nirevirevo ny mamaky anao vao mbo misatra kely misokatra kely dia ohatrany hoe zay e tsy zany ny fanaovana azy Andriamanitra mbola te hitanao be lavitra noho zay efa nomena Andriamanitra anao io raha efa nositraniny ianao androany dia mbola misy fahasoavana be lavitra noho iny tian'Andriamanitra omena anao raha efa nomeny asa ianao androany dia mbola misy tsara lavitra noho iny nomena anao fa tsy hoe vao metimety kely ny fiainana mahazo 200 000 francs isan'andro dia eo dia efa manomboka efa hoe milamina misokatra zany no mahatonga fiainan'ny olona miapotika ndray hoe efa mba netinety kely teo dia ve potika tsotra be le antony variny ianao tao nanina hoe varina loatra tao ianao varina loatra tao ianao fa za manasanao amin'ny anaran'i Jesosy andao hiazakazaka raha tsy tianao no hotratra ny fahavalo amen raha zao ivadinao mampirafo mijangajanga mampijaly anao io e dia paseo lavitra izy dia avy alao izy eo azon'Andriamanitra tahiny ianao ranabavy a hivavaka ho anao androany dia azon'Andriamanitra ho tahiny ianao dia raha zay io karama kely ny 2000 ao io ny ampifilafilait ny isaky mihetsika ao hano ano miaraka amin'ny vehivavy fa zay andeha hoe amen amen fa izy ny karama 2 millions fa ianao azo tahin'Andriamanitra 25 millions par mois faravakely osokafan'Andriamanitra ny lalanao raha vorona hiazakazaka ianao amen io foana ny ampifilafilainy anao isaky mihetsika eo fatapao ny hevitra androany anaraka anao a Jesosy fa ohatran'le vehivavy ny tany tsaiko anao teo e zany vehivavy zany tena podika mihitsy ny fiainan'za vehivavy zany ny angy tao amiko tao a tonga tao tam vavaka ny nataoko taminy dia izy io nanatitra vola teo io fa tena varina hoe io Andriamanitra io afaka manainga andray ny fiainanao io raha lasana vavy manao fa misy fanapa-kevitra mila raisinao vola ve mamaky anao arena ve mamaky anao valim-bavaka ve mamaky anao sainao manana fanapa-kevitra ny hoe androso a Jesosy na inona izy eo fa mahatonga anao lasa kortaniny devoly amin'ny aretany lasa misy zavatra tsy mandeha tsondray amin'ny fiainana satria nisy fotoany ianao lasa ny lamindamina misy fotoana ianao natsatsony ny fahavalona hoe aza dia miditra lalina amin'izany fivavahana zany aza dia miditra lalina amin'izany fa inona tompoko no hidirana lalina raha tsy hiditra lalina amin'ny fivavahana ianao dia inona no hidiranao lalina mba miresa zavatra hidiranao lalina fa za dia tena mampahery anao tombotsoa anao no mahay anao zany tory teny zany tapao ny hevitra anao zay sitraka ao Andriamanitra hitanao baiboly dia nilaza ndray ny avakitsika eny atao amin'ny Genesis Genesis toko faraka amby 30 zay eo amin'ny tsy tadidiko le toena misy teny zay manao hoe Andriamanitra naniraka anjely aloha lalana ny Jakoba mba jerevy kely zay ry pasteur zay mba mahay mijery an'izay eo amin'ny toko faraka amby 30 eo izy tsy haiko zay andeny firy 31:11 zao ny vakanteny
ary ilay anjelin'Andriamanitra ary ilay anjelin'Andriamanitra tamiko tamin'ny fry Jakoba dia zao ity tsy ka tsy fa Jakoba efa niainga mihitsy dia nisy anjelin'Andriamanitra nitaridalana ny lalana mba misy mijery kely an'izay misy pasteur mba mijery an'izay rehefa aveo dia mba omeo an'ala izy ny tiako tenenina dia zao tadidio tsara fa Andriamanitra ny anjely ny tena marina dia ny rahan'Andriamanitra hanompo atsika manina hoe ny anjely manina ny anjely hoe rehefa vonona hiazakazaka ianao dia misy anjelin'Andriamanitra eloha lalana anao ary raha vao meloha lalana anao io anjelin'Andriamanitra io dia io no misava ny lalana rehetrarehetra eo anoloana ao raha latsana bava zao manko ny olantsika zao ny olantsika indraindray raha vao hiazakazaka amin'ny fanomponan'ny tompo androso amin'ny fanomponan'ny tompo zao ange ny olana pasteur io vao nyresako teto maly nisy olana eo tamiko maly niretsaka tamiko le anabavy mivadiko pasteur ozy izy marary mafy tena tsy hitany dokotera tsonzy hitsabonany aretiny dia izy mbola misorotoka foana hitanareo ny olona manana an'izao toetsainy zao hoe hivavaka ihany izy fa rehefa afaka amin'ny toka izy vao hivavaka ahoana hoe zao ny ao an-tsainy aleo aloha fa za mbola hivavaka anaraka anareo fa aleo za ho afaka amin'ny toka ianao le misorotoka io mihitsy no ilain'Andriamanitra satria raha tsy mivavaka ianao tsy ho afaka amin'ny toka eo aminao le toerana misy anao fokasigaro mihitsy io no ilan'Andriamanitra satria raha tsy mivavaka ianao tsy ho afaka amin'ny sigara ianao le mijangajanga io mihitsy ny ilavan'Andriamanitra anao fa tsisy ilan'Andriamanitra anao tsony rehefa afaka amin'ny fijangajangana ianao vao hivavaka rehefa afaka amin'ny toka ianao vao hivavaka tsisy ilan'Andriamanitra anao intsony fa ozy izy tsy avy antsony marina ao fampanota hibebaka ao amin'ny toeram-pahotana misy anao io mihitsy no ilan'Andriamanitra anao hanafahan'Andriamanitra anao ao amin'ny toerana misy anao ratsy dia ratsy io mihitsy ka misy olona manana an'izao toetsainy zao ny olona sasany hoe raha hivavaka dia anahoana raha hivavaka dia ahoana ny tany alehako raha hivavaka ny fianakaviako rehetra manenjika daholo raha vao mivavaka za ary teo efa mba nanomboka vavaka tary dia nenjeha amin'ny fianakaviako nenjehan'ny vadiko raha tapa-kevitra ianao hivavaka androso hiazakazaka aniraka ny anjely ny Andriamanitra hisava ny lalanao anoloanao Genesis firy 32 Genesis toko faharoa amby telopolo andininy faharoa ary Jakoba nizotra tamin'ny lalakaleny dia nisy anjelin'Andriamanitra nitsihana azy nitsina hoe rehefa vonona iroso ianao dia iran'Andriamanitra ninona anjely hisava ny lalanao ataovy amainina mafy zany tamin'ity fotoan'ity Jakoba dia nanana tahotra iona amin'ny rahalahiny izy ny rahalahiny fahavalony ny rahalahiny amaly faty azy ny rahalahiny hiady aminy izy androso rahalahiny vonona hiady aminy eo anoloany etsy andrina nefa ny rafozany koa nanenjika azy ny rafozany manenjika azy ny rahalahiny miady aminy fa ny baiboly milaza fa naniraka hidin'Andriamanitra anjely hitsehana azy rehefa mbola tapa-kevitra ianao iroso foana dia Andriamanitra niraka anjely hitsehana anao dia hiaraka aminao andamba ny lalanao raha tapa-kevitra ianao hiazakazaka amen fa tsika manko lasa ohatrany hoe lasa miadi-tsaina raha hivavaka zao dia ahoana raha hivavaka dia ahoana tsisy ahoana ry havana rehefa tapa-kevitra fotsiny tonga dia miroso dia miaraka aminao Andriamanitra ary mialoha lalana anao Andriamanitra amen azakazaka ary mpino malala ny fanomponan'Andriamanitra mahay izy amin'ny profety mahay izy amin'ny manararoatra ny hoe no tahian'Andriamanitra manararoatra no opportunité nomen'Andriamanitra anao
hoe teto anambin'Andriamanitra vao maika itoy amidingana za tena ary zany ny atsapako ny fahasoavana ary tsy azo ny fahavalo anaovana na inona na mihitsy tena fahavalo tena fantatra devolo tena romotra mihitsy le ngaty tena manao andriko mazo andriko ry amin'ny télé ry amin'ny radio ry ty indray nanganaty ano aiza mihitsy ny anam-pitenana io fa tsy hitan'izay anaovana satria ny olona miazakazaka afaka mitsambikina mihoatra ny mandaka na dia misy barrière eo anareo tsambikinanao fotsiny fomen'Andriamanitra hery ianao tsy azon'izaniza sakanana ny lalanao raha vonina hiazakazaka ianao azonao ve zany zay no natonga na nyteny fa vao vita zao io trano be eto efa isy zavakafa indray a efa isy zavakafa indray ho ataon'Andriamanitra ao ambadika io a iza minao zany izy raha vao vita io efa lalana hafa indray a mety tonga dia le manidina amin'izay ny fandehan-javatra rehetrarehetra ao a mieritseritra azo an'izany hélicoptère zany tsika raha ny volantsika tsy azo an'izany fa fantatra ho tanteraka le tenin'ny tompo manao hoe hielatra ny hoekarany taky ny any voromahery amen ohatra mba mahafinaritra angery havany zao teniko zao e enonareo e za zao any amin'ny faritany any tsy afaka dia tena mamangy andry zareo aloha tany tato ato satria be loatra ny asa tao fa ohatra mba mahafinaritra rehefa tonga zany hélicoptère zany mba miala eto amin'ny valo maraina dia mba tonga ny Fort Dauphin any any amin'ny folo dia mitoroteny eo dia mampahery dia miala any amin'ny 4 arivo dia mba miverina ty an-tanàna amenna ny apitsony indray afaka miala eto dia makany mainty rano dia mitory fila zany tsara sy ny anao sady mamangy any mananonanona kely miala andray mitelo ariva dia eny ambony eny mitazatazana zava-misy rehetrarehetra zary isy lahatra mety tsy ho azonao saintsainy zany fa fantatra fa ho tanteran'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny saina Andriamanitra tompoko dia mitady olona vonina hiazakazaka tsy hitaredretra tsy hilamindamina tsy mikorerarery eny hivavaka raha vavy andro sady hivavaka dia vavy anasalamba kely andro za koa zany akainako tsy olona ohatry zany no tahian'Andriamanitra tsy olona mitavozavoza ohatry olona vonina ny anao zay mahafaly an'Andriamanitra hirehitra sady hafana fo amen io ngery havana tsy olana isy aminareo reo na dia vao 3 volana ary tonga eto tonga dia ho lasa mpanao délivrance amin'ny fomba tsy takatry ny saina ianao ho lasa inona hoe ianao mahita n'le fanaovana délivrance eto foana dia hitanao hoe ay ve zany ny fanaovana azy fa omen'Andriamanitra ositra manokana ianao fa isy fotoana ianao any an-tanana anao no mety voahery mety vao ray volana sy tapany ianao tonga teto fa misy za zany marary vometsika devoly fa vao ametranao tanana tonga dia ho sitrana roa afaka tanteraka mihitsy mety misy efa bivavaka 3 taona sy tapany eto fa tsy havita an'izany fa ianao mety vao 7 herinandro no tonga teto fa azon'Andriamanitra ampiasaina ho amin'izany ianao raha vonina hiazakazaka amin'izany amen amin'ny alalanao ny amonjena ny havanao sy ny fianakaviana rehetra lasa mafana fo taloha ianao raha nifosa olona tsisy hevitra fa vokatry ny ianao miazakazaka iny vao misokatra ny vavanao dia fijoroana vavolombelona mavita zavatra ho ay Jesosy io ary le ianao le mahay vava le tsy azo resena lahatra taloha iny mihitsy raha ianao io no mijoro vavolombelona betsaka ny olona voataonanao ho any Jesosy raha latsana bava entinao le tena misy amin'io misy karazan'olona manko rehefa miresaka dia ohatra miraikiraiky dela zany karazan'olona ohatrany tsy mahay miresaka ohatrany na marina raha ny zavatra lazainy ohatrany tsy hinon'ny olona fa misy olona rehefa miresaka tena marina mihitsy tena marina ho any tena masoko zao mihitsy ny tena nahita ny tena marina ny tena zao any ka rehefa miresaka izy
ohatra ny mandresy lahatra ny olona mihitsy na diso aran-javatra resahany na lainga ary izy tena mahay manindry tena mahay fa raha io le ianao mahay vava io ny tena ny ova fo tsara ianao ka mandroso fanompoana ny tompo io no ampiasain'Andriamanitra hijory vavolombelona ataona fanan'olona maro an'Andriamanitra herinao amen raha lasaina bavy malala mampirisika anao ianao mamonjy fotoam-bavaka talata eto manana tombo tsoa ianao mandray an'izany toroteny tianao ve ny fiainanao tsy ho tratra ny problème mazava ny tenin'Andriamanitra andao hiazakazaka andao anino eto ho dépassenao daholo ny olana rehetra eo anoloanao ho voadinganao daholo ny olana rehetra eo anoloanao raha vonona hiazakazaka ianao ary raha zay problème manenjika anao avy ao ariny ho sepotra ao arinao izy anenjika anao tsy azo anao mandrakizay zato azonao ve zany fampianarako zany to sahi manapa-kevitra ny roso Andriamanitra te-tany za zao mba faniriko za pasteur Ertina Randriany Malala mba ho tanteraka amiko ny tsy mila teny reny le tenin'ny olona mpanenjika reny hoe milliardaire reny amen mba ho tanteraka amiko le vavan'ny olona mpanenjika hoe ahoana hoe pasteur Ertina reny milliardaire amen be zany ho amin'ny anaran'i Jesosy alleluia ho tanteraka amiko za dia milaza aminao raha misy olona mitantara an'ireny pasteur anareo ny lasa milliardaire dia ataovy amen fa mba mitsodrano atsika izy amin'ireny mba mitsodrano amin'ny pasteur izy amin'ireny fa aza teneny tsy marina zany e tsy marina zany e marina zany ka za olona ho milliardaire mihitsy atsoatra amen ohatra ny mba mahafinaritra za zao orina kely hoe izara vary ny ray ary izara vary amin'ny kitapony ray ataovy amen mba mahafinaritra zany hoe olona tonga dia amanalina mitondra vary ray kitapo avy mandeha miala eo anatrehako ao alleluia raha tsy manana amina milliard tsy mahavita an'izany fa ny tompo efa nampianatra fa ny milliard miainga tamin'ny ariary zato mila mahafoy ary zato ianao dia miakatra arivo mila mahafoy amin'arivony ianao dia miakatra manalina mila mahafoy amanalina ianao dia miakatra manetsina mila mahafoy amanetsina ianao dia hiakatra amina million maro ary mila mahafoy amina million ianao dia hiakatra amina milliard za tsy manakijanona amin'izay vitako taloha ahoana hoe tadidiko tsara tamin'izany tany Tamatavy aizy pasteur Serge tsy 12 500 ny rakitra atao am-piangonana 15 000 rakitra ao olona kely 5 any amin'izany no mivavaka am-piangonana fa io 15 000 hoe mbola avitanay manao ny asan'ny tompo tsy hoe hohaninay fotsiny fa ndao ampiasaina amin'ny asan'ny tompo mahafoy niakatra manalina fa ny vola niakatra manalina dia tsy hoe efa niakatra manalina ty fa ndao amin'izay atao zay amenona kibo fa ndao mbola hitoy amin'ny azakazaka ndao hitoy amin'ny azakazaka amin'ny asa fanompona ampiasainy ty vola manalina ty niakatra manetsiny dia tsy hoe andao hidedadedaka amin'izay eraky ny tanàna fa mbola milamina ihantsika fa izao andao ampiasaina amin'ny asan'ny tompony amanetsiny niakatra amina million maro dia tsy hoe nipetrapetraka fotsiny hoe andao amin'izay raha nga akaina amin'izay efa million ty fa za dia milaza aminareo fa tsy mahantra mihitsy ny fiangonantsika ato be da be olona tahirin'Andriamanitra ato vao tamin'ny latsinainy misy
lasanaisa namitsika androany asisiny sa oviony tamin'ny latsinaisa sa oviony izy sa tamin'ny lahady nisy mpivady nanatona sa tamin'ny herinandro angam izy nanaritra 20 millions itadidiko tsara izy mivady reo nana fafolo-karena voalohany nateriny asa fafolo-karena sa iny nateriny ohatrany 500 000 dia 1 million nateriny asa izy iny na tamin'ny herinandro 20 millions nateriny ataovy alleluia efa nyteneniko teto tamin'ny oviny nisy anabavy iny tamin'ny herinandro tonga dia miverseny tao amin'ny compte ny fiangonana 150 millions tamin'ny zoma izy miverse an'izay vao nitosena omaly le volo zay vao nalaina omaly maly sa fako maly nakana azy maly alatsinainy nakana 100 millions tany aloha anaovana an'le trano eto tsy mahandry tsika ato e ary za mino fa tsy zany karazan'olona zany ihany ho maro aminareo reo no hotahina andriamanitra fomba tsy takitrysaina amen sa tsy amen maro aminareo no hotahina andriamanitra tena anao zay ny eo nilanao maro aminareo maro amintsika no hotahina andriamanitra za mitena aminao fa misy pasteur any mbola mitady 100 000 miady mafy mihitsy tady 100 000 any fanasonorisation efa 20 taona nananganana fiangonana 30 taona nananganana fiangonana na moto aza tsy ananana nefa izy mitory fa dia sosy manapaka dia sosy mampanakarena fa manidina izy no mafiady oatra zany tsotra be variana namelona ny tenana izy fa tsy variana ny azakazaka tamin'ny asan'andriamanitra vao mbona azo vola dia hoana ny ampiadana atsika menakamy ato ny anay tsy zany zay vao nahazo vola dia zao andao hiazakazahana amin'ny fanompona an'andriamanitra ty ary azakaky ianao fa zay matoky amin'ny kely no mpanapaka amin'ny be zay vola zany baiboly ny tsy atao amintsika raha zay vola million zany misy vola amina million maro isanandro reto e tsorona aminao zany ataovy amainy zany fa ny aingany zany dia tsotra ihany ny ainga tany amin'ny 600 ny ainga tany amin'ny 10,000 nananana dia mbola niazakazaka nanana manalina dia mbola niazakazaka nanana manetsiny mbola miazakazaka nanana amina million mbola miazakazaka dia ozo ny tompo hitako fa ato aminareo mihitsy ny tokony atotony ty fandehan-javatra ity ary azagagy ianao raha oriana kely ao afaka fotoana foy eo tsy ho takatry ny saina ozy ny toriteko teto tamin'ny sabotsy hoe ho tonga any amin'ny tsay refesina ny zavatra rehetrarehetra alleluia hivavaka ho anareo areva avy eo miazaka zary avaka mifanenjika amin'ny problème ianao io manino hoe raha vao milamindamina ianao dia tsy maintsy ataon'ny problème tototry divitry ny olo anao ianao tapao ny hevitra rehefa nompo ny tompo dia manompo fa rehefa tsy hanompo mihitsy raha zany ohatra anao mijanona aloha aleko mihitsy rehefa mbola tsy hivavaka aleko mihitsy manao adalana mihitsy aloha fa tsy hoe mandroso kely dia memitra kely mandroso kely dia milalao fahotana dia raha zany ohatranao manompo sampy mandeha makare tosy ary mihitsy aloha tena aloha hoe tena za tsy mila ny jesosy andriamanitra ntsony aleko tena fa rehefa hivavaka conseil amin'ny pasteur tena andao tena iroso raha lasena bavy malala eto tsisy fa eto tsy mivazivazy zany eto eto zany tsy mandany andro eto zany tsika raha lasena bavy malalako ahoana hoe eto zany tsy mandany andro zany eto eto tsy lany andro mifampiresaka eto tsika dia lany andro ifampitaraina eto fa fanapaha-kevitra ny raisinao eto eto tsy lany andro ifampitaraina eto tsika
hoe isaky niona de pastera mafy mazo mafiady azo non tsy zany ny ataontsika eto mandrahery ianao de vonona iazakazaka ianao Andriamanitra nokatra lalanao anao aniraka ny anjely ny Andriamanitra nokatra lalanao anao zany ny atsika eto ary ny fahavalo tsy azo anao zany anenjika izy fa hosepitra ao arinanao izy mino zany va ianao izy ny tena vonona iazakazaka amin'ny fanomponan'Andriamanitra amen zany ny ataontsika eto raha lasana baby-malala fa tsika tsy mandà fotoana eto afa ny hitanao ny amin'ny toeran-kafany fanananana sy mitory-teny mandambolambo sy manafosafo fa tsy zany ny ataontsika tsy mifanafosafo zany tsika eto zay tena atao ny ataontsika eto zay tena atao no ataontsika eto rehefa iroso de miroso fa rehefa tsy miroso aloha mijanona za miny fa volona iazakazaka mitsangana eo mitoerana misy anao asandraha tony tananao de averen'izao Jesosy ty ahy ianao nandreny telinao teo aho nampahery ahy ianao androany nampahery ahy ianao androany ary tena nampahery ahy ianao androany vonona iazakazaka vonona ny tsy hijanona ahy anararoatra ny amin'ny fahasoavana efa nomenao ahy ahy anararoatra ny fahasoavana efa nomenao ahy vonona iazakazaka tompo vonona ny rosolalina Jesosy tsy hemotro zany miaraka aminao ary tsy hemotra mandrakizay tsy hemotra mandrakizay tsy mihemotra mandrakizay miaraka aminao aho tsy maintsy mandroso ary miaraka aminao aho tsy maintsy mandresy ampio a Jesosy toanao Jesosy toanao Jesosy omehery aho omehery aho omehery aho voarayako ny teninao teo fa raha vao mijanona de iazakazaka ny fahavalo anatratra aho Jesosy aho mila ny herinao androany fa hoy ny teninao izay miandry an Jehova dia androso hery hielatra ny akarany tahaka ny any voromahery mila izany hery zany androany tompo iazakazaka nefa tsy horeraka tsy ho sasatra iazakazaka tahaka ny Paoly apôstôly aho Jesosy aho omeo hery aho aza velo varimbarina aho na dehibe aza ny adiko ny mpanenjika ny mpanaratsy ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny talata amin'ny 12 ratoandro de isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria miakatra fotoana iray goavana zay iandrasantsika n'le hoe sekoly ny fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao ho amin'ny fianaran-janakao ho an'ny hoavon'ny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote andrefana Ambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao Jesosy nitondry ireo fahotako teo amin'ny azy fijalina niaretany ny fahoriana maty ho ahy eny Jesosy nitondry ireo fahotako teo amin'ny azy fijalina niaretany ny fahoriana
ene jesosy mitondry ireo fahotako teo amin'ny azo fijaliana ny aretany ny fahoriana maty hoay ene jesosy mitondry ireo fahotako teo amin'ny azo fijaliana ny aretany ny fahoriana raha vao jesosy faly ny foky izao namonjena hoay tamin'ireo otako raha vao jesosy faly ny foky izao namonjena hoay tamin'ireo otako atolotro anao ny tenako rehetra hoanao tsy misy fetra ko manomboky izao atolotro anao ny tenako rehetra hoanao tsy misy fetra manomboky izao atolotro anao ny tenako rehetra hoanao tsy misy fetra ko manomboky izao atolotro anao ny tenako rehetra hoanao tsy misy fetra raha vao jesosy faly ny foky izao namonjena hoay tamin'ireo otako raha vao jesosy faly ny foky izao namonjena hoay tamin'ireo otako